Alarobia hafatelo amin'ny volagna marsa taona 2024 magnano mbola tsara tompoko lahy finaritra tompoko vavy ankasitrahana antsika jiaby tsy misaraka amin'ny télévision malagasy ary magnasanao ampitiavagna sy ampagnajagna iaraka amin'ny hatramo fariny amin'ity fampalambavao hatolotry ny télévision malagasy ity. Anisany misarika ny sain'ny mpanara-baovao maro ny makasika ny fanazavana nentin'ny banky iraisam-pirenena momba ny orinasa JIRAMA eveny koa ny fitokonana ataon'ny mpianatra eny Vontovorona ary saika mitatra an'izay avokoa ny akamaroan'ny gazety mpiseho isan'andro izay voarainay teto amin'ny télévision malagasy miampy ny lafiny tsy fandriampahalemana sy ny trangam-piarahamonina samihafa ho taterin'ny Riva Ravoanarivo sy Feno Randriamalala ao anatin'ny fion gazety. Ny gazety Midi Madagasikara no nimboantsika ny fion gazety amin'ity atoandro ity manao lohateny lehibe ny raharahany JIRAMA. Manodidina $1 miliara ny fatiantoko ny JIRAMA nanomboka ny taona 2024 raha ny tatitry ny gazety. Ambaran'ny la Gazette de la Grande Île fa 5,100,000 ny malagasy anatra eto no mahazo herinaratra avy amin'ity orinasa ity. Nanazava ny banky iraisam-pirenena hoy gazetiko fa manohana ny fanavaozana ny vidin-jiro vokarin'ny orinasa JIRAMA ny banky iraisam-pirenena. Ny tanjona dia ny hanarenana ny lesoka mba hanomezana herinaratra ampy ho an'ny rehetra mba hahafahana mijery ny fahefa amin'ny vidin'ireo mpanjifa ary hahafahan'ny JIRAMA mizotra amin'ny fifandanjana ara-bola ao anatin'ny 3 hatramin'ny 9 taona. Ilay novella kosa dia milaza ao amin'ny pejy 7 fa manoloana ny fikasan'ny antoko-panohatra anao hetsika ny soamandrakizay ny sabotsy izao dia mitondra fanazavana ny fiangonana katolika. Free News resaka fanolanana sy herisetra zazavavy 5 lasibatra tao anatin'ny 2 volana raha ny antotanisa manerana ny nosy voamarina avy amin'ny polisy sy ny zandarmaria pirenena. Tantery ny gazety fa tsy mifidy salan-taona fa ianjadiany ho herisetra ara-nofy eo avokoa na ny ankizivavy na ny tovovavy na ireo efa nahazo taona. Ny gazety Inona ny vaovao sy Tia Tanindrazana dia mitaritra ny fitokonana nataon'ny mpianatra eny anivon'ny politeknika Vontovorona alina. Fitakiana ny hamoana avansi-pianarana efa-bolana no antony hoy Inona ny vaovao. Raha milasy Tia Tanindrazana fa efa nivoaka ny vansi-pianarana iray volana sy ny fampitaovana ary manomboka an'io ny fizarana izany araka ny tetiandro. La Vérité ny momba ireo fiara efa niasa any ivelany tonga eto Madagasikara no votrany eo amin'ny lohateny lehibeny. Misy 7,704 ireo fiara efa niasa nafarany avy any ivelany nahazo laharana teto amin'ny faritany Antananarivo nandritra ny taona 2024. Lafiny fandriampahalemana mirongatra ny alatromby any amin'ny distrika Nantsiranana faharoa manao antsoavy ny mponina any an-toerana hoy ny gazety Ny Vaovao Faritra. Taratra fasan'ny mpanjaka mahafaly ny lita miisa 120 ny vaky hatramin'ny fiandohan'ny taona ny makaty. Tsy afaka ny angina intsony ireo taranaka sy ny mpandala nentin-drazana manoloana ny fanontana fady sy ny fanimbazimbana hoy hatrany ny gazety. Lafiny fanatanjahantena kosa no asongadiny malaza Madagasikara no henon'ny tribunal arbitral du sport na ny TAS omaly ny filohan'ny Kafamad. Mialoha andro 10 Martsa anatanterana ny fifidianana izay ho filohan'ny CAF vaovao no amoaka ny fanapahan-kevitra farany ny TAS hoy hatrany ny gazety. Zay ny makasika niny fion gazety iny fa amin'izao fotoana iresantsika izao dia andro sy saisaina dia higadona ny fankalazana ny valomarsa andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy anisany manao zava-dehibe ny fanohanana ireo vehivavy mba hiarin-doha sy handray-anjara amin'ny fampandrosoana ny vadin'ny filoham-pirenena Ramatoa Mialy Rajoelina ireo mpitarika isapatra ihany koa dia anisany manao vaindon-draharaha izay anisany efa nanokatra ny fankalazana ho an'ny tao ambato finandrana ny governoran'ny faritra Moronmania ary nisy ihany koa ny natao tany Bealalana arahantsika misesy sy ny andindinireo. Kafe zato sy papay 10 no voavoly teto amin'ny tokotany ny sampandrarahan'ny mponina ambato finandrana ny andro ny alatsinainy voalohany volana martsa 2024 izay nanombohana ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy ka nanomboka izany tamin'ny ofisialy ny governorana Moronmania izay nanamafy fa fotoana izao hitondrana ny anjara biriky sy anehona ny fahavononana eo amin'ny lafiny fampandrosoana. Mila miezaka ny vehivavy tsirairay, mila mifanohana sy mifanampy ihany koa na ao an-tokantrano izany na eo anivon'ny fiarahamonina indrindra eto anivon'ny firenena
Mbola misy anefa ireo vehivavy namantsika izay mbola hiarany tsindra azo lena, tsy samy joro. Mila fanampiana avy amintsika izy ireo ary anisany antony anetsiketsehana antsika indrindra rehefa valomarsa izany. Todiana manokana ny resaka tontolo iainana amin'izao fankalazana izao satria tsy maintsy mandray andraikitra isika vehivavy amin'izao fampiteny tontolo iainana izao. Nosafidiana manokana ny zanaka kafe satria sady mamboly hazo isika no sakafo izany aorianao no mety ho fidiram-bola ihany koa. Nandritra ny lahateny nataony ihany koa no nanomezany toky ho an'ny vehivavy nambato finandrahana ny amin'ny hijerena akaiky azy ireo isaky ny kominina mba ho vehivavy afaka hitondra fampandrosoana ny anivon'ny fiarahamonina sy ny sehatra rehetra misy. Araka ny teny filamatra amin'ity taona araka amin'ny 2024 ity manao hoe vehivavy mizaka tena sy miaron-doha anaty tontolo iainana mirindra ho amin'ny fampandrosoana lovain-jafy. Nisy moa ny voandalana nentin'ny gouvernorana Namoronomania ho an'ny vehivavy nambato finandrahana izay fitaovana hampiasain'ny sosialy. Natomboka tamin'ny fambolen-kazo tao amin'ny tany mirefy 2 hektara hita ao amin'ny fokotany Amboditsakitsanga ny hetsika fanamarihana ny fankalazana ny andro raisam-pirenena ho an'ny vehivavy ato amin'ny distrikany Bealanana. Vehivavy mizaka tena sy miaron-doha ao anatin'ny tontolo iainana mirindra ho an'ny fampandrosoana lovain-jafy. Zanakazo miisa 4 fototra nahitana kininina sy bonara avy tamin'ny tetikasa PLAE4 no voavoly tamin'izany. No tanterahin'ny solon-tenan'ny fikambanam-behivavy maromaro no tarihin'ny Brown Kabeotiam sambandrarahan'imponina sy ny fampivoarana ny vehivavy. Mandray anjara amin'izany ny vehivavy ato agnatin'ny distrikiny Bealana androany nagnatotosa fambolen-kazo miaraka amin'ny polisy vehivavy ny mpianatra mba ahafahana magnabe ireo mpianatra amin'izany fiarovana tontolo iainana indrindra famerenana Madagasikara ho nosy maitso. Fanadiovana tranopokon'olona Banjabe Tsangambato ny Valomarsa amin'ny alalan'ny Tagnamaro andraisan'ny vehivavy anjara no hanohizana ny hetsika. Isan'izany ny dihy mirindra famangina voafonja marefo marary. Vavaka iraisam-pinoana fangataham-pitahiana ho an'ny tanindrazana sy ny vehivavy. Vehivavy mizaka tena sy miaron-doha anatin'ny tontolo iainana mirindra ho an'ny fampandrosoana lovain-jafy. Araka izay lohahevitra ankalazana ny Valomarsa araka amin'ny 24 izay dia tsy mijanona amina resaka fambolen-kazo izay ataony andron'ny Valomarsa fotsiny ny fikambanam-behivavy aty amin'ny distrikana Andilamena fa mivelatra amin'ny lafiny maro toy ny fanatanjahantena, kolontsaina ary sosialy. Ka ny Romarsa dia samy nivimbina izay voahomany avy ny soloteny isam-pikambanana mba nentina nanampiana ireo voafonja taty Andilamena izay nahitana vary, voamaina, savony sy kojakoja maro samihafa. Melohan'izany fambolena hazo izany dia misy ihany ny fandaharam-potoana izay efa nomaninay komity ny Valomarsa. Tao ny firaisam-pinoana izay efa vita, izay notrony ny fikambanam-behivavy marobe. Tao ihany koa ny fitsidiana izay voafonja. Mbola nanotrina ireo fikambanam-behivavy isa-tsekoly, isa-piangonana, isaky ny servisy ary isa-poko ary dia nanome fanoloran-tanana. Tao ny famangina ny mpiteraka sy ny marary rehetra dia ny zavatra nahafaly dia navitrika ny fanohanan'ny fikambanam-behivavy ary dia famaranana moa dia mbola vonona ihany koa ny amin'ny andron'ny Valomarsa izany amin'ny fambolen-kazo. Nisaotra izao fihetsika matehidera nataon'ny fikambanam-behivavy Valomarsa izao ny tompon'andraikitry ny fonja taty Andilamena ary nisaotra toy izany ihany koa ireo voafonja ary nanome toky fa voninkiova rehefa tafaverina eny anivon'ny fiarahamonina rehefa nahavita sazy. Santionany amindreo fiomakomanana amin'ny fankalazana ny Valomarsa moa renina rahantsika avy tany Ambato Finandrahana sy Bealanana ary Andilamena iny fa alohantsika hiresaka ny asa fampandrosoana ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny faritra maro samihafa agny anisan'izay ny amin'ny faritra Sava izay efa nanomboka ny fanamboarana lalana pavé isaky ny renivohitr'ny distrika rehefa natomboka atao Sambava renivohitr'ny faritra izany afaka maly iarahantsika amin'ny Levita reny ny Andindininy. Mirify 1 kilomètre mahery ity avenue de l'émergence apetraka eto Sambava centre ity. Ankoatra ny fampiroboroboana ny lafin'ny fizahantany dia anome endrika vaovao ny renivohitry ny faritra Sava izao votodrafitra samana rahapenitra izao. Tsy mipetraka atsika, tsy mipetraka ny filoham-pirenena fa miasa ka mila tagnana amintsika jiaby, mila mifagnome tagnana atsika, mila mifagnampy. Ity lalagna ity dia ankoatra ny malalagna azy dia atao toeram-pitsangatsangana
zegny raha problème amitsika ito nemba toeragna andray hitsangatsanganan'olo mpifankatia ohatra tsisy chef le de région ty sambava ty mbo mila toeragna aveny mbo azon'olo hitsangatsanganana mbo azotsika gnanaovagna lanonana ohatra izy ty koa vita ito atsika magnano 26 juin misy festival misy événement maventy be azotsika atao eto zegny hanala fahasahiranana ny mponina indrindra fa amin'ny olana teraka ny tonina ny embouteillage eto amin'ny fokotany an-tany fotsy kosa ny fahavitany rito ampahandalana ireto samy nilaza ireo rehetra nyray fitenenana teto fa ao anatin'ny fitoniana ihany no hahafahana mampandroso ny faritra hataon'ny gouverneur ny tasy lara-pameny any koa ny fanamboarana ny lalana mandalo ny soavim-bazaha mandalo ao Zoma be alka amin'ny tapany avaritry ny district ny Miarinarivo iny ary nitondra fampitaovana ho an'ny CSB2 sy ny tanora ihany koa izy nandritry ny fitsidiana nataony atao soavim-bazaha iarahantsika amin'ny Alfred Randriananja ny andindininy sambany ny hainy etaetan'ny mponina ety soavim-bazaha commune amin'ny ilany avaratry ny district ny Miarinarivo ato Itasy ny gouverneur ny général de division Mahery Andriamanana nahita maso ny zava-misy fitsidiana anarenana sy anatsarana ny fotodrafitrasa misy arak'izany ny fahatongavany tety voalohany indrindra aloha nitondra kodoro ho an'ny CSP2 aty dia nitondra ihany koa fanafody vonjy-taitra omena fotsiny an'izay olona mila azy dia nitondra ihany koa maillot miampy baolina ho an'ry ny tanora aty fa dia niara-tsy ny lalana aloha zany dia hita afaliana ho anay ny fahatongavan'ny gouverneur eto amin'ity commune soavim-bazaha ty satria manana fanindrina mba te iroso tetezana kely zay mampitoy an'ilay mpamaso fanjakely satria reo mpamaso fanjakely reo dia anisan'ny fokotaninay ary mampita ny commune firavahana Mbatomajaka makatia soavim-bazaha mba katahana fiaraha-miasa n'Andriamatoa gouverneur tsy maintsy harenina ny lalana miazo any soavim-bazaha mandalo any Zoma be alka isin'ny fampivoarana ny fiarina amin'ny ilany avaratry ny district ny Miarinarivo ity ho ihany ny général de division Mahery Andriamanana atany amin'ny faritra Anosy dia efa voavaha amin'izao fotoana izao ny olana makasika ny fikatoana ny tsenan'omby atao amin'ny district ny Betroka fanapa-kevitra noraisiny teo anivon'ny fiadidinan'ny faritra Anosy izay mandra-piasiny ny dinidinika ataondreo ministera isa-tokony nandritry ny fionan'ny gouverneur tamindreo ben'ny tanàna rehetra ao amin'ny district ny Betroka no nafatarana izany miaraka amindreo asa fampandrosoana samihafa izay atao iarahantsika amin'ny Théophile Norbert ny andindininy isokatra manomboka amin'ity herinandro ity ny tsenan'omby aty amin'ny distrikany Betroka rehefa niato nandritry ny fotoana naharitra ny vohitra ireo nandritry ny fionan'ny gouverneur ny faritra Anosy tamin'ireo ben'ny tanàna misy rombropolo misy aty antoerana notolorana jiro mandeha amin'ny herin'ny masoandro ihany koa ireto farany ho fanamafisana ny fampanjakana ny fandripahalemana amin'ireo commune ambanivohitra ireo amahana n'ilay olana mahakasika ny resaka fibo nahitamba-olana zay zavatra zay mialala fanapa-kevitra zay miraisina taty atoerana manda fa vitan'ilay fivoriana zay ataony eo anivon'ny ministera isanisany vonina hiatrika ny fampandrosoana ny mponina aty amin'ny faritra Anosy miainga amin'ny alalan'ny politika akapobeny izay efa nofaritany ny fitondram-panjakana atovanan'ny drafitra ho fampandrosoana ny faritra aty antoerana vaoka faritra Anosy dia miray fo 100 ary tsy ho azon'izay famerimverena maro isan-karazany izay eritreretina fa tsy fotoanan'izany tsony ankehitriny akoatr'izay dia nisy ihany koa ny fijerena ifotony ireo fotodrafitrasa pambolena mila fanarenana sy ireo toerana efa nananganan'ny faritra fotodrafitrasa sy ny mbola hananganana izany ary hisy ny ho famatsiana ara-pitaovam-pambolena ireo tantsa aty amin'ny distrikany Betroka afana miady amin'ny mosara izay efa misy aty antoerana fa efa mijoro ao amin'ny faritra Bongolava amin'izao fotoana izao ny bureau handrindra ny émergence Madagasikara ny faritra Bongolava moa no natao modely amin'ny fananganana ity rantsamangaika misana ny fampandrosoana ara-toekarena mifandrindra isa-paritra ity ao tateriny Jenny Harmalalason sy Rija Ranjendatovo ny andindin'ny vaovatsika
tetikasa vaovao ampandrosoana aingana ny faritra eo amin'ny lafiny filana maro samihafa ny emergence de Madagascar ka najoro teto ireo birao mandrafitra izany izay misy ny sata amin'ny fe amin'ny fanatanterahana ny asa sy ny vina ary ny fandraisana anjara amin'ny fampiasam-bola manohana ny tanora sy ny vehivavy ka ho tompon-daka amin'ny fampandrosoana ny toe-karena. Ao anatin'ny fisaina ny filoham-pirenena zany hoe ao na fomba fijery dia mba ho champion mba ho tompon-daka amin'izay Madagasikara, tompon-daka eo amin'ny fampandrosoana, tompon-daka eo amin'ny fomba fijery, tompon-daka eo amin'ny sehatra marina toe-karena fa tsy ho tompon-daka ny fangotanana intsony ho asehontsika zao tontolo zao ohatran'izy zany Madagasikara fa ohatr'izay ilay ataontsika hoe fatalité na mba l'édiction hoe isaky mihetsika dia misy foana ny fanafitarana, isaky mihetsika dia misy foana ny tsikera maivaivay nefa tsy fotoana zany tso zao tompoko alohantsika tompon-daka zay eran'ny Afrika amin'ny fampandrosoana. Nambaran'ny filoha-mpandrindraparitra fa hiatrika asa vetrany amin'ireo komunina manana volavolana amin'ny filana fototra miainga ny fotony ity fikambanana najoro ity. Hatrany amin'ny fokotany ary raha azo atao izay mivondrona ho amin'ny komunina hiakatra ty amin'ny faritra, distrika sy ny faritra dia isan'ny hijery akaiky amin'izay zany zahay ahafahana manatanteraka ireo karazana fototrasa ahafahany emergence mandray-tanana izay fandraisana anjara tokony ataon'ny emergence. Maria Namo fa ny faritra Bongolava no natao modely voalohany amin'izao fametrahana ny ratsa mangaika ny emergence izao ary isandrahaka hanerana ny Madagasikara izany. Anisan'ny fanohitra ho an'ny toe-karena moa zany izay emergence Madagasikara izay fa efa miverina mahazo rano amin'izao fotoana izao ny tanimbary ao madio lahatra ao amin'iny district ny Ambositriny vita ny tohi-drano izay sima taonany maro tamin'ny alalan'ny famatsim-bolan'ny FDA no navitany izany ary antenaina fa itombony vokabary araka izao fanadidiny Jean-Aimé no menjanahary izao. Ka velara-tany 30 hektara ity tohi-drano eto madio lahatra ity. Fianakaviana maherin'ny 70 no sitraka izany mivondrona ao anatin'ny fikambanana fiombona-tsoa. Ny FDA Moromanino namatsy vola tamin'ny nanamboarana azy mitety bidy 420 tapitrisa ariary ny ampy ny fandraisana anjara 3 tapitrisa ariary avy amin'ireo mpahazo tombon-tsoa. Ity barazo madio lahatra ity dia efa ela no simba ary tototra dia menimenina mpahazo tombon-tsoa zany satria ny tanimbary izay tanimbary 30 hektara eto manodidina ny Ambositra izay zany dia tsy dia nahazo rano firy tao lohany izao. Dia izao zany dia miverina indray zany ilay fahazahoan'ireo tanimbary ireo rano ahafahan'ilay tatsaha misitraka ahafahany mamokatra indray zany mamelona mampitombo ny vokabary amin'ity faritry Ambositra tapitanana ity. Miatraika amin'ny vantana amin'ny vahoaka tantsaha ny foto-drafitrasa tahaka izao hoy ny solombavam-bahoaka. Asan'ny gouvernement zao, asan'ny fotoam-panjakana zao ary tsy mijery zavatra lavitsika fa ity tanimbary maro dia maro tonga eto Ambositra ity ka makasitraka ary makatelina ny fotoam-panjakana amin'ny alalan'ny FDA eto Ambositra ny solitena ministera fambolena sy fiompiana eo ihany koa zany ireo mpahazo tombon-tsoa ireo fa raha mitohy ny tahaka an'izao iveriko fa hiatsara ny vokatra. Ny farany herinandro ity moa no nandraisana ara-teknika ity tohi-drano eto madio lahatra ity ato amin'ny commune Ambonivohitra Ambositra. Ao anatin'ny fahavitana tohi-drano fakaran-dreny moa dia agnisan'ny olana mety hitranga ny adirano ataon'ireo mpamboly ka ho an'ny any amin'ny district ny Morondava ao amin'ny faritra Menabe dia manohy ny fagnavaozana ny fitantanana ny lakan-drano Dabara ry zareo agny Menabe mba tsy isin'izay olana amin'ny resaka adirano izay fanadidiny Isabelle Joda Celestine no agnarantsika ny Antsipireny. Orien'ny district ny Mahab dia teto amin'ny commune Analaiva indray no nanaovana ny fifidianana ny birao ny fikambanan'ny mpampiasa tambazotra na ny FMT ny Dabara. Manazava ny antony anaovana ny fanavaozana ny tompon'andraikitra. Mba misy olona vaovao afaka hitarika ny FMT tsirairay. Ny tsapa mantsy ny FMT teo aloha dia efa betsaka na izy tsy eo amin'ilay toerana intsony na efa tsy mamboly intsony ny sasany fa manao zavatra fa misy ihany koa no misoratra ty aminay ty amin'ny DRP Menabe ny anaran'ny FMT kanefa ny rehefa tonga ny toerana dia tsy hita reny olona reny. Dia izay tsy maintsy hanavaozana azy mba hisiny hoe ty amin'ny fotony mihitsy ty amin'ny chute tsirairay dia efa atao izay atsara tantana ny fitantanana Dabara ty satria zavatra tsikaritra zany mibetsaka ny ady rano noho izay fikorontanany fikambanana zay dia anisan'ny vahaolana entina amin'ity Dabara ty ny fananantsika fikambanana misy mpikambana voahofana
sy voafidim-bahoaka. Ny FMT ao anatin'ny zona efatra no ezahana ho vita ao anatin'ny iray volana aorian'ny hametrahana ireo birao vaovao ireo dia isy ny fampiofanana azy mba hanatsarana ny fitantanana ny lakan-dranony Dabara. Manomboka velom-boly ihany koa amin'izao fotoana izao ny haponina ao amin'ny distrikna Ambovimbe amin'igny hafaritra Androiny noho ny fisian'ny rotsakorana izay atao hoe tsy ary ny lasaka tao anatina fotoana lavalava rehefa manomboka mihetsiketsiky mijery ny fambolena mety amin'izao vanim-potoana izao ny ponina any atoerana ary avetrany sy ny fanadidina. Volana febroary dia saika nahitana rotsakorana matevina avokoa ny aty amin'ny faritra Androy. Ela no ny andrandra ranonorana ity faritra ity, io indrindra no mampisy ny kere aty an-toerana. Noho izany, maro ny takaitra nateraka izany. Zao zany misy rotsakorana agnaty 3 andro dia mandeha mamboly zahay hanan'izao. Ka fambolagna koa ndrety atao zany dia sisy fefy satria ravan'ny fefy zany izay miaro ny fambolagna zany amin'ny agnombe. Hananake toy le teteko aby. Ye teteko aby hanane toy le tsisy raha tsy napoy tioke. Trino atroay tioke le tsy misy ano ty raha toy ye hanane o avy oragne. Le tsisy ranon'oragna zahay basa fa 2 tao zay. Kanefa mbany avy koa yereo hanane zao magniry zahay te hamboly. Teteke tena ye hananake tuang le tena tsisy raha putek. Na eo aza ny fahavoazana teraky ny tiomena dia tsy mitsahatra ireo tantsaha ny mividy masomboly lafo. 3 papoaka raiky antake. 5 taboara izao talatsa ay mihinana izao. Antake izao 3 500 ty kapoa raiky zany. Le tsako koa manahaky izay koa zany mitovy avao zany ty vilia reo zany. Le bageda zany fetrefetre ekedekede 3 fehetagna hoatsa izao zany 3 zany. Bageda, tsako, antake, vagnemba, taboara no mety amin'izao vaninandro idirana amin'ny asotry na ny ririnina araka ny nambaran'ireo tantsaha. Kofa halatsaka karandre moa ny oragna na mahalegny ozatsika zay dia metimety aby zay rahamboly ka agnisan'ny tovisan'ny olona faritra maro eto Madagasikara ny hafambolekazo amin'izao fotoana izao ndao aratsika amsesy reto akombavao makasika zay hafambolekazo izay. Zanakazo kesika 500 fototra no novolen'ny Fondation Mohamed VI Antsirabe teto amin'ny faritra ala nasionaly Ankofafabe. Niara-ny farimbona teto ireo mpino ao anatin'izany fiangonana izany hatramin'ny ankizy. Fa rehefa malagasy anao tsy maintsy manana didy amin'izay fandrakofana ala any Madagasikara izay mba hitsinjovana izay resaka tontolo iainana izay. Ny VOI Ankofafabe no iandraikitra ny fikojakojana sy ny aro afo ny ireto zanakazo ireto ka efa misy ny fomba fiasa iatrehan'izany. Manaramaso misy ny momby, manaramaso amin'ny tanety may, misy fotoana ihany koa moa zany vondronanay. Voatsiditra isanisa misy reny satria izay zany misy folo-lato ny VOI. Isan'ny namarana ny fambolekazo taty amin'ny distrika Antsirabe faharoa moa ity no tanterahan'ny mpino silamo avy eo anivon'ny Fondation Mohamed VI ity. Fandravahana sisin-dalana na route fleurie taty amin'ny tobinalany Antsanty Mahajanga faharoa tamin'ny alalan'ny fambolena ireo zanakazo toy ny flamboyant sy montali no niarahan'ireo fianakaviam-be mpisehatra eo amin'ny tontolon'ny fizahantany. Zanakazo miisa 10 no nivolena tamin'izany. Ingane famboletsika hazo mba ipaka amin'ireo zanatsika any aorinany satria hitentsika tokoa fa efa simba tanteraka ny environnement natorenany zany. Isan'ny fanatanterana ny vina napetraka ny filoham-pirenena amin'ny andrakofana ala ny Madagasikara izao fandraisana anjara ataon'ireo mpisehatra eo amin'ny tontolon'ny fizahantany izao. Antsika mampitombo ary mandrakotra ala ny Madagasikara ary miantso antsika rehetrarehetra mba ifanometanana mba hamboly indray mandeha tanàna manodidina antsika ary ny faritra misy antsika ihany koa. Ny avy eo amin'ny sampandraraparitra ny fizahantany, ny ofisy paritra ny fizahantany ary ireo mpitaridi sy ireo mpandrara eo amin'ny tontolon'ny fizahantany eto Boeno no niara-nirohitra tamin'izao fambolekazo izao. Zanakazo kininina miisa 3 fototra no voavolon'ireo mpianatra sy fokon'olona ao amin'ny fokotany Antseva izay ao amin'ny commune Mandialaza sy fokotany Antanety-be commune Pasipotsy ato anatin'ny distrik'ny Moramanga. Niara-ny salata amin'ny fanatanterahana ny fambolena ny ONG Fanamby izay namaty zanakazo ka tanjon'izy ireo ny hamboly kininina ety ivelan'ny faritra Rovana
Anjozorobe Angavokely mba hisorohana ny fanimbana ala ao anatin'ny faritra rovana. Nahifotony na mpianatra sy nanentana ireo mpianatra sy fokon'olona ny teknisianina avy ao amin'ny sampandraraha-paritry ny tontolo iainana loatra mangoro. Natao kininina satria ino no manakaiky ny vahoaka ilaina andavanandro dia tsy maintsy ampiana ny filana hazo zay zany. Aty akaiky ny faritra rovana satria mba rehefa mampiasa an'ilay hazo aty izy dia miaro an'ry faritra rovana. Resy lahatra ary nanome toky ireo ben'ny tanàna manakaiky ny faritra rovana fa hanara-maso ny hazo novolena ary hametraka paikady amin'ny ady amin'ny doro-tanety. Izay ety amin'ny commune dia resy lahatra tanteraka ny fambolekasy satria anisan'ny niova tanteraka ny fiovan'ny toetrandro. Manohy hatrany ary miezaka tsy manam-pataperana amin'izao fambolekazo zao. Tafiditra ao anatin'ny andron'ny sekoly ity hetsika ity izay nibanjinana ny loha hevitra hoe izay mamboly hazo dia tanindrazana, izay mandoro tanety mandoro tanindrazana. Horeketana ho kolontsaina ananan'ny olom-pirenena ny fikajiana ny tontolo iainana sy famerenana Madagasikara ho tontolo maitso indray. Hanentana ny sambatan'olona ho modely amin'izany ny tanjon'ny fitaliavam-paritra ny serasera sy ny kolontsaina eto Betsiboka. Hatramin'ny taona lasa no nosafidiana ity toerana eto Antsirasira ity avy amin'ny fiarah-miasa amin'ny komuna Maivatanàna faharoa sy ny fokontany Antsirasira ho faritra famboleny fitaliavam-paritra azo. Dia efa nahitam-bokany tokoa satria efa misy maro dia maro maniry amin'ireo zanak'azy ireo isan'izany ohatra ity aoriako ato ity dia tamin'ity indray mitoraka ity dia nezahana hoe atao filamatra zany sady manara-maso an'ireo hazo novolena tany aloha no mamboly hazo vaovao. Fa eo ihany koa ny fampianarana an'ireo fokon'olona fanentanana foanafoana hoe ireo faritra ambolena hazo dia tsy tokony kitikitiana. Zanak'azo 10 isan'olona Bonara, Felimorongo, Pamba no novolena teto izay ampiarahana amin'ny hetsika fanamarinana ny andro ny Valmarsa izay naopana amin'ny sehatra ny fikajiana ny tontolo iainana. Mitohy ny fandraisana anjara biriky ny rehetra amin'ny fambolekazo eto ambony vohitra maintirano. Nanjara lasa fifaninanana masina mihitsy izany ka tazana manefa ny adidiny avokoa ny isaky ny sampandraraha sy ny sekoly rehetra, ny FFKM sy ny fiangonana miorina eto maintirano. Tamin'ity herinandro ity fotsiny dia zanak'azo efa 4 no vita voly. Ny sampandraraha-paritry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovainjafy moa ny tompo-marika sy manampy ireo izay mandray anjara amin'izany eo amin'ny lafiny teknika, ny fanomezana ny zanak'azo sy ny velaran-tany ho an'ireo izay tsy manana tany. Volana May sy ny volana Aprily kosa no hanaovana ny tatamotra na ny fikarakarana azy mba ahafahan'ny zanak'azo mitsiry ara-dalàna dia zanak'azo 10 karazany miisa 13 tapitrisa no ezana ho voavoly ao anatin'ny velaran-tany 940 hektara. No tanterana ny farany herinandro teo ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny tampambolekazo taty anivon'ny distrika Andilamena ka tany amin'ny fokotany fiadanana commune rurale Bemaitso no nanaovana izany. Velaran-tany 10 hektara no novolena zanak'azo izay miisa 2 alina fototra nahitana ny akasia sy grevelia, ny kininina ary ny hazo ala sy ny hazo fihinam-boa. Saika nahitana solotena avokoa ny avy amin'ny miankina sy ny tsy miankina amin'ny fanjakana. Anisan'ny tompo-marika tamin'ny fikarakarana ka nahazahoana izao zanak'azo novolena izao ny avy ao anivon'ny sampandraraha ny rano sy ny ala taty Andilamena. Namboly hazo 240 fototra ny fikambanana andro sy fototra ho an'ny fampandrosoana na ny AFF tamin'ny asabotsy 17 febroary teo ka tao amin'ny commune Ambohidanerana distrika ny Soavinandriana no nanaovana izany. Tenin'ny zareo ministeran'ny tontolo iainana efa 10 isan-jato sisa ny velaran-tany malagasy rakotrany dia raha mitohy ny fanimbana ny ala, raha mitohy ny fikapanareo hazo ny doro-tanety dia ongazany Madagasikara ao anatin'ny 10 taona. Dia anentanana ny tsirairay ny sambatan'olona mba hamboly hazo arak'izay azo atao. Misy ny fiaraha-miasa hataony ny AFF sy ny solombavambahoaka avy aty Soavinandriana. Nanampy anay amin'ny ezaka ary indrindra ny velorano président Andrajoelina izay miezaka ho tontolo maitso. Betsaka ho programme anasa izay iarahana miasa manomboka izao ary matotra izay fiara-miasa. Maro lafy ny asa sahanin'ny fikambanana AFF manerana ny nosy, isan'izany ny fikajiana ny tontolo iainana. Miaramorona tokoa ny sampandraraha-panjakana sy ny fikambanana maro samihafa amin'izao fotoana izao manatratra izay tanjony fitondram-panjakana hanamaitso ho an'i Madagasikara izay ary antenena fa ahitantsika vokatsoa ho an'ny tontolo iainana eto Madagasikara. Fa anisan'ny efa nahitana fahombiazana ny fisian'ny toeram-pikarohana ao amin'ny fokotany Ambohidray amin'igny distrikny Moramanga iny izay tantanan'ny départementan'ny zavamaniry ao amin'ny faculté des sciences amin'ny université
n'Antananarivo misy ny toerana arovana vaovao na faritra arovana vaovao araka izao fampitambaovan'ny Xavier Ratolotso izao. Nijoro teto amin'ny Fokotany Ambohidray, commune Morarano-Gara ny fitoeram-pikarohana mahakasika ny zavamaniry izay tafiditra ao anatin'ny tetikasa pira fa tsy ny USAID vola. Miaro sy mikolokolo ireo hazo sarobidy toy ny sovoka izay anisany hazo iray karazana amin'ny bois de rose. Eo ihany koa ny voamboana sy ny zanakazo zanatany izay voleny eto amin'ny tany zanakazo tantanin'ny departement ny zavamaniry ao amin'ny université Antananarivo. Misy faritra rovana vaovao na nouvelle aire protégée antsoina hoe Andrina ao amin'ny Fokotany Ambohidray izay tantanin'ny faculté des sciences université Antananarivo ao amin'ny département ny zavamaniry. Nisy nanapaka nefa ireo hazo sarobidy ao amin'ity faritra rovana ity taona maro lasa izay ka nandray ny andraikin'ireo mpianatra mpikaroka sampana biologie sy écologie végétale nanosoka izany. Novolena amin'ireo zany androany dia izy karazana maromaro satria fantatra tsara zany fa tsy ny sovoka sy ny voamboana izay misy aty toerana dia tsy maniry ny tapin-tanety angazana eny fa tsy maintsy mila izy zany karazan-kazo miara-maniry miaraka aminy dia volavolaina sy ny karakaraina tao amin'ny tany zanakazo koa zany zanakazo miara-maniry amin'ny sovoka sy ny voamboana dia ireo zany ny zahana amerinana indray an'ity andrina ty toeran'ity zany izay efa nitavasana tany amin'ny telo taona lasa tany efa taona lasa tany izay amafisina manokana amin'ireo fampidirana ireo hazo sarobidy ireo. Nanentana ireo olona monina manodidina ny faritra rovana ny ao amin'ny sampandrarahana ministeran'ny tontolo iainana mba ho sarotiny amin'ny fiarovana sy fanaraha-maso ny ala voajanahary. Ka dia manentana antsika ho saro-piaro amin'izao azo nambolena izao satria tena antoky ny fampandrosoana eto amin'ny firenena izao. Niara-nientana tamin'ireo mpianatra mpikaroka ny solotena ny vondron'olona ifotony ny commune ambanivohitra Morarano-Gara ka hazo sarobidy 50 no voaverina indray ato anatin'ny faritra rovana vaovao. Ajantsika ke resaka tontolo iainana igny fa eo amin'ny lafiny fagnabeazana dia notolorana mari-pakasitrahana sy lelavola ireo mpianatra telo mendrika indrindra tamin'ny fagnadinam-panjakana atao amin'ny zapy Ambodiatrimo. Izy io moa dia ezaka manokana nataon'ny fiadidinan'ny commune Ambodiatrimo mba hampirosiana sy hankasitrahana ireo mpianatra mendrika ary mba ahafahan'izy ireo mitozy ihany koa amin'ny fianarana nanao ny fanadihadiana ny namana Olivier Andriambolonimiaja sy Aja Razafiny piasa. Telo mianadahy ireto no miendrika indrindra tamin'ny fanadinana ara-panjakana ny taom-pianarana farany teo teto amin'ny zapy Ambohidratrimo. Tsy sakana ho azy ireo ny fiatoana tamin'ny fihiboana fa vao maika na priska sy hikaroka na nitapahalalana ivelany izay efa natao tany an-tsekoly. Nianatra foana dia 14,28 ny moyenne tampaka. Paikady iray entiny eto anivon'ny commune ho fampirisina ireo mpianatra mba hiezaka amin'ny fianarana ny fanomezana fakasitrahana ireo mendrika. Safidina izao andro sekoly izao izay no safidin'ny ekipa atao amin'ny zapy ihany koa ahafahantsika manolotra an'izay fanampiana n'ilay mpianatra izay lelavola no atolotra n'ireo ray aman-dreniny androany mba ahafahan'izy ireo mamerina ny lany nampidirana an'ireo zaza ireo nianatra ho an'ny CEP sy ny BBC ary ny baka kosa nefa ny hoentiny karakarany dossieny sy vidianany fitaovana raha tahin'Andriamanitra izy tafiditra somatsara. Tsy hijanona amin'ny sehatry ny fanabeazana ihany ny fakasitrahana toy izao fa ho jerena akaiky ihany koa ny momba ireo fokotany madio ka mendrika ny hahazo fanampiana. Atao fianaratsoa indray dia niditra tsehatra tamin'ny fanadiovana ny lycée Rahirivelo Ramamonjy ny fiadidiana ny commune Ambonivohitry Fianaratsoa mba ahafahana manana toeram-pianarana madio sy mahasalama ho an'ny mpianatra araka izao fanadidiny François Fanania sy José Andrenarson izao. Tafiditra ao anatin'ny asa fanadiovana sy fidiovana izay tanterahana eo anivon'ny commune Ambonivohitry Fianaratsoa dia nisy ny fiaraha-misalaha teo amin'ny lycée Rahirivelo Ramamonjy sy ny fiadidian'ny tanàna ary ny Ecodio ao anatin'ny tetikasa 3F hanadio ny toeram-pivoahana ao amin'ity lycée ity. Efa ho efapolo taona tsy nidio ity toeran'ity ao anatin'ny resaka diky dia mihevitra izay hoe sady ao anatin'ny faha-enimpolo taona ny lycée Rahirivelo Ramamonjy ao anatin'ny fahadiovan'ny tanàna, ao anatin'ny fitaizana ankizy sy ny fanomezana tontolo iainana madio dia misy ny tolo-tanana izay nataon'ny commune ho modely ao anatin'izany fanadiovana ny
établissement scolaire izany. Fen'enimpolo taona tamin'ny efatra amby roapolo febroary 2021 zany ny lycée Relevamamonjy. Hita fa somary fa antratrika ny fotodrafitrasa ary misaotra ny madame le maire amin'ilay fanomezana tolo-tanana amin'ny fanaovana ny fandiovana ny WC-ny lycée. Tanjona moa ny ahafahana ho tonga amin'ny tanàna mendrika sy madio ho an'ny mponina eto Fianaratsoa. Amin'izay resaka fanabeazana izay hatrany dia efa maneho favonoana sahady hiatrika ny adina ara-panatanjahantena amin'ny fanadinam-panjakana BEPC sy BAC ny mpianatra ao Vangaindrano ao tsy tapaka ny fanazarantena ataondreo mpianatra sady hiatrehana raha teo ireo fifaninanana samihafa ary avy hatrany ny fanadihadiana mahakasika izany. Na dia mbola sy voafaritra mazava tsara zany tetiandro hanaovana ny adina ara-panatanjahantena ho an'ny fanadinam-panjakana BEPC sy baccalauréat ao anatin'izao taom-pianarana 2022 raika amin'ny 2022 zao dia tsy masakana ireo ankizy mpianatra hanomatena sahady izany ka vao mangiran-drazo toy izao dia efa feno heboka sahady ny aty amin'ny kianjabeny Apazy. Ngeza sy mbola akamatatra izy da magnano entraînement pas sy blessé amin'ny terre. Paikady anankiroa kosa no antony ikotranana vao maraina ho an'ny zareo aty amin'ny taranja basketball. Zaza zany manomboka U12 jusqu'à U18 dia ao anatin'ireo moa zany zaza zay no mahatonga anay zany miezaka sady miforce an'zareo amin'le hanomana championnat national no manomana an'zareo rahateo mialoha amin'ny atsehan'zareo misimany BEPC satria maromaro ny 14 ny 16 angala BEPC aminanay dia ny zalahy 18 angala BAC dia manomana an'zareo mialoha amin'ny fanomanantena amin'izay examen zay sahady zany zany mahatonga amin'ny entraînement anay matetika isaky izay tsara fiomanana tokoa sy tapoim-panadinana ka tsy natao matiatika ho azy ireo ny tapatoromaso vao maraina. Vaovao eo amin'ny tontolon'ny kolontsaina no indesintsika mamarana ny fiarahana amin'izao atoandro izao miroso amin'ny famondronana ireo ampanjaka sy fagnamafisana ny firaisan-kinan'ny isam-poko ny ao amin'ny faritra atsimo atsinganana amin'izao fotoana izao dingana lehibe izay tarin'ny fibeparitry ny serasera sy ny kolontsaina izy io mba hanamorana ny fampandrosoana ara-tsosialy sy hanandratana ny asin'ny kolontsaina ara-vetrandrera ny fanadihadiana nataon'ny solotenana any atoerana. Ny antsy fivoriana ireo mpanjaka sy ny olombe ametanà ny tetonivo ny fitalevam-paritry ny serasera sy ny kolontsaina. Ny FDB tamin'izany dia ny ananganana ny firaisan-kina ny ampanjaka isam-poko tsy akanavaka. Ho averina ny asin'ny ampanjaka sy ny asin'ny tany ka isy ny fampitovia-kevitra eo amin'ny isam-poko. Voalohany hampirahihina le foko. Faharoa ho afaka hifehy le taranaka faramandimby. Fahatelo moramora kokoa ny asa fampandrosoana eo amin'ny lafiny sosialy. Isy ny fidinana ifotony ataony fitalevam-paritry ny serasera sy ny kolontsaina any amin'ireo ray aman-dreny ampanjaka ambanivolo mialoha ny anangana ilay iray firaisan-kina. Hananana izay hoe faratapony amin'ny fandraisana fanapahan-kevitra izay satria dia hita fa manomboka mampivoana ny tanora ankehitriny ny tsy fisiany izay teny tokana atahorana izay tsy maintsy fampiarana ifompijerena any amin'ny fototry ny foko tsirairay avy mialoha ny itsanganan'izany fikambanana izany. Ny volana May ho avy izao no ampahafantarana amin'ny fomba ofisialy ny fijoroan'ny firaisan-kinana izy ireo. Tapitry ny vaovaontsika ankasitrahana antsika jiaby tsy nisarika aminay hatany atokantrano na ireo nagnaraka ny vaovao hatao amin'ny pejy Facebook ny vaovao-antsary ny TVM ankasitrany ihany koa ny teknisiana sy ireo ekipa zay niara nanomana ny vaovao magnano veloma samy tsara ho amin'ny magnaraka koa veloma tompoko.